Aty an-tampon'ny Fiadanana io no maka vaovao manokana satria leo be amin'ilay fanontanian'ny olona fandraisana anao ka inona vaovao, inona vaovao, za ngamba lazain'ny olona fa tvm amin'ny firenena mihitsy ka zao dia lazao anah manana 3 minitra ianao hilazana anah fa occupé be aho, occupé be anaty Fiadanana dia 3 minitra no omeko anao hilazanao vaovao anah, inona no mahalaza ilay toerana. Za zany tsy d'accord amin'ilay nareo mandeha vacances mihitsy satria misy olona nge ka tsy maharaka vaovao mihitsy vao tsy manao vidéo nareo, zareo tsy mahay mamaky gazety, tsy mahay mijery télé, raha ohatra ka tsy manao vidéo nareo dia lazainy fa mbola Ratsiraka zao no mitondra ny firenena. Ka zao, mahamay be ny zava-mitranga aty amin'ny firenena satria misy an'izay razoky zay zany izay pire zay a, monsieur Seyda, monsieur Sedy, Sedy ngamba izy, monsieur Sedy zany a, mipetraka ary akaikin'ny ranomaimbo ary izy a, nefa izy tonga any Ambatobe zany mividy voatabia sy carotte sy legioma zany hoe any hono moramora satria ary akaikin'ny président zany de hoe mba moramora angamba ny PPN rehefa tonga any akaiky any, kay mitovy ihany, fa loza ange ny nahazo an'i razoky satria zao, hitany, hitany ity le hoe, le hoe alefaso Saïd, alefaso Saïd, alefaso Sedy, alefaso Sedy iny. Fantatra amin'izay hoe izy iny ramatoa miteny hoe alefaso alefaso iny. Ramatoa anankiray izay izany an, cougar. Izy, misy hoe K, raha ohatra ka hoe K izy dia mpihira, fa raha ohatra hoe avec C ilay cougar dia ramatoa izany mamela zazakely izany, ny dikan'io izany hoe sugar io izany an, ohatra hoe misy hoe artiste izany izao tsy manana budget be ana clip fa ohatra hoe Nokia 330 ny ananany an, dia afaka hoe mi-contact an'io sugar io izany an, dia tonga dia milamina kosa aloha ny clip-nao e, milamina tonga dia drone sy ny rehetra rehetra. Tratra tany izany io razoky io an, voatabia ny saika nalainy tonga dia kalachnikov no nahazo azy. Tonga dia hoe balana kalaky ny. Zany anie no teneniko ny tanora mihitsy rehefa tsy vitanao amin'ny Nokia 3310 re tompoko le clip na hoe tsy vitanao amin'ny Wiko dia adaboy na hoe mba fidifidio tsara le sugar ampiasainao sao dia hoe vadin'le sugar hoe manana hoe kalaky sady ny tena henjana amin'le kalaky ange ka tsy fantatra ny tompon'le izy e fa le kalaky fotsiny no tratra hoe nisy kalaky zany hono teny Ambatobe nitifitra an'le artiste le hoe Sedy monsieur Sedy zany fa tsy fantatra hoe an'iza io fa za zany amin'izao 2021 zao tsy nefa misy kalaky mandeha irery zany hoe tsy tsy fantatra zany ny tompony fa izy zany mandeha tonga dia mitifitifitra zay vovohany mividy voatabia eny fotsiny. Teo amin'izay zany ary ity vao tonga ny mpamono afo ny pompier milaza hoe aza idirana ny fiainam-betaveta fa vie privée any izany. Way wa ry lala! Ahoana moa ny ahafantarantsika izay vie privée anay any raha tsy etalena eto amin'ny public eto? Taiza ny ahafantarantsika an'izany raha tsy ry zareo no mietale ny fiainam-betavetany eto amin'ny public eto? Ka za tonga dia hitsambikina ary amin'ny resaka anankiray ary fantatra ity hoe resy ny ekipam-pirenena? Hum resy satria ny ekipan'ny olona mise au vert fa ny an'ny tena mbola nentina namonjy didipoitra dia avy eo nentina namonjy famadihana Dia izao indray aloha amin'ny match any Congo raha mahita dabok'andro any tiana hoe fety le balle kapoaka ireny dia tonga dia mba contacteo ny coach-ny satria mila mamonjy azy indray izany mba ahafahany mamonjy an'ilay 12 points miaraka amin'i Congo. Hay tsy le coach, le coach manko izany efa vita ny asa satria juste hoe nanao izay mampaharesy ny ekipa fotsiny izy dia efa mitady coach indray izany izao. Fa laingalainga kosa aloha fa mba misy vaovao tsara hita indray izy ilay niteny hoe midina ny ppn ao anatin'ny 3 andro raha 7000 ariary kala vidianan-dry menaka teo aloha dia mba 7000 sisa izy izao. Ka mahita sera ry kala a! Andao koa tsika lazaintsika hoe vadintsika hoe miodina dia mila kalachnikov tsika. Raha resaka insécurité aloha ny angatahan'ity hoe mba hitazona kalachnikov izany dia aza manantena fa dia eo ity miaraka amin'ny ody mpamosavy sy ny kifafa avadika sy ny korotam-bilany ity eo mba ho fandrihana ny mpamosavy. Fa ataontsika koa hoe miodina hoe vadintsika dia mba mila kalachnikov koa tsika hoe hiarovana ny tokantranontsika. Andao atao an'izay.